Polizanina ao anatin'izay raharaha politika izay ihany sika alohany hanatanterahana ny fampiavanana izay tarihin'ny FFKM dia tokony hiroso amin'ny fanajana ny sotoavina maha malagasy ny vahoaka iray manontolo raha nanambara ny fikambanana prorovalomanana androany tafiditra ao anatin'izany ny fanamafisana fifankatiavana. Ravaka Randriamandrala no mitondra ny akon'izay. Saramamira Samoely. Sarotra ny ahatanteraka ny asa fampiavanana kasainy FFKM matanterahana raha tsy manaraka ny takian'ny tany isika dia ny fanajana ny sotoavina malagasy raha ny sosokevitra nataony fikambanana proravalomanana androany. De ny lalana nomeny amin'io zany de hoe ataovy izy ny sotoavina amin'ny lalana. Ny lalana zany a de milaza ny lalana tokony io lalana io mametraka ny lalana rehetrarehetra amin'ny teny sotoavina zany. De vita reo rehefa vita ny lalana sotoavina de zay vao mipetraka zany hoe fampiavanana zany. Fa tsisy fampiavanana mandeha zany raha tsisy ny lalana. Ary efa tonga ny vita daholo zay fampiavanana zay ho tafita ary andeha amin'ny fahafahana amin'izay tsika. Zay kôdy zay zany de mametraka an'le hoe 95/832 satria ny chiffre zany ny astre zany no manomeny io ary ny teniny tany foana mamoaka antsika na namafisiny ity fikambanany ity androany fa ny datany valomarsa 4/10 ny tokony hanatanterahana fifidianana filoham-pirenena. Io daty io raha ny fanambarantsika fikambanany ity no mifanaraka amin'ny isan'ny tany ho an'i Madagasikara amin'ny taona 4/10. Androany moa dia niroso tamin'ny fanatanterahana didipoatra fahobe teto amin'ny fokontany manjakaray ny proravalomanana ka ankizy maherin'ny 50 natao famorana androany. Itorapitso ny antsika izay ho tanterahana any Andranomanala, Manaritsoa ary ny Tomadinika.